zavatra misy moa zany efa 50 taona lasa no mipetraka teny amin'ny namorom-ponena na ranomarina kokoa teny amin'ireo nosy manodidina ry zareo frantsay. Ankehitriny nefa dia voalaza fa mitsangana komity mandrafitra ny tany rotota zany amin'ny fampidinika somary kely finoana ihany zahay satria zavatra nisy dia délégation malagasy misy an'ireo olobe zany dia azo lazaina tsara mihitsy fa mafia na resaka eo amin'ny resaka diplomasia zany na eo amin'ny resaka fifandraisana amin'ny tany rotota zany zavatra nisy anefa dia rehefa tena nydinihana le délégation misy an'le frantsay dia olona tsy dia hita korona tany amin'ny larana fahafiry tao amin'ny quai d'Orsay zany le olona fa dia hita hoe zay aloha zany mahita fa rana fotsiny ihany ary fitombero no andehana no ataon'ny malagasy. Zavatra misy dia mieritreritra zay ankehitriny hoe anetana ny olom-pirenena, anetana ary angavy ny filoham-pirenena, andao tsika Andriamatoa filoha anatitra ny sainam-pirenentsika eny satria voalaza tsisy tsy mahalala na niteny koa ny Andriamatoa Ranjeva Raimond hoe juridiquement amin'izao fotoana izao voaporofo fa ny malagasy ny nosy manodidina ka tsy hitako izay olana hoe ametraka ny sainanay zahay fa tsy sanatria ilady ka dia famoram-pona angatahana amin'ny filoham-pirenena hoe andaotsika re hanao ny devoir de citoyen-tsika fa zay ngamba no ilaina ary zay zesty zay any koa ny ilaina hanamporofona amin'ny frantsay fa any malagasy ny ilzepasana ny nosy manodidina. Hoe ho any amin'ny le toerana le fomba tongavana inona le fomba inona zany moyen fanaro atongavana any rehefa le délégation zay no angatahana amin'ny filoham-pirenena aloha satria tsy hanao volo manao randrana sanatria vahoaka sala aminay zany fa entin'ny fitiavan-tanindrazana dia io no iangaviana n'Andriamatoa filoha hoe izy no hanamora zany amina resaka diplomasia ilaza amin'zareo frantsay fa aleo zay ametraka ny fiandrianam-pirenenay dia sainam-pirenenay zany momba ny délégation aloha mazava ho azy fa ny tenako dia manolo tena amin'izany asa masina ho an'ny fireneny zany. Misy ihany koa ny olona mandrafitra lesy mbola tsy sahanay miteny aloha ankehitriny satria mbola tsy dia vita loatra le fifanarahana fa manainga ihany koa n'Andriamatoa filoha raha mety inona moa tsy mampety an'izany hoe andaotsika ametraka ny fiandrianam-pirenentsika ny amin'ireo nosy manodidina ireo. miady amin'le nosy malagasy ho atsika isika fa inona no mety hoe verindreo tombony ho azy malagasy amin'izy io inona nefa mety ho faty antoka mety tsy azantsika izay soa zay. Ny eo amin'ny resaka diplomatika aloha anankiray ngamba ny tena horesahana hoe ny frantsay nefa zatra le manao an'le diplomasia mandrebireby fotsiny izy moa milaza fa mahay ny diplomasia nefa ny zavatra misy reny raha tsy laza fa-tsy reo le délégation reo fotsiny zany tsika dia hita hoe fandrebirebena no betsaka ataon'ireo frantsay reo. Tsy haiko amin'ny volana ambony dia andeha indray reo délégation minoa marina nareo fa tsisy zavatra eo sanatria ohatran'ny teny hoe ena tanaty-tsaka ve dia mbola ho azotsika fa ny zavatra misy aloha dia anankiray mila ihany koa tsika azo namosiny ny olom-pirenena amin'izao fotoana izao satria zavatra misy anie somary mampalahelo ihany fa ohatran'ny hoe tsy laharam-pamena ho an'ny vahoaka be ny fieritreretana ohatran'ny nataony ny olona tamin'ny 1947 zany reo olona taloha reo niady ho an'ny malagasy niady ho an'ny tany malagasy ho atsika amin'izao fotoana izao dia manentana zany zay hoe tokony mba ihany koa mba hisy ny sahala amin'izay ahoana ny fomba hananganana ny olom-pirenena ahoana ny fomba hanairana ny ampopon'ny olom-pirenena amin'ny zavatra misy ohatran'izao.